Genial. Oh. Non so se ti sapete, mi sono solito motel. Krakarani, 7e journée francophone de médecine d'urgence au niveau de l'océan Indien, c'est deux jours, 29 après-midi, un des rapides tout le monde. En fait, les Indiens, c'est une. De anisa kotrazia fifanana koa le izy fifizarana traikefa koa zegny tena mazamazavana hoe inona moa zany le hoe médecine d'urgence amin'ny teny malagasy moa zany izy dia azitsikany hoe fonjitaitra zany hoe raha amin'ny lafiny fomba fijery vaovao amin'izao tontolo zao zany a iazao tontolo zao dia ny fonjitaitra no endrika voalohany indrindra nisehon'ny mety fisehona aretina anankiray dia isy any tokony anao zany le fitsaboana dia a zany nafa tsika manomboka manatsara le fitsaboana ny marary a rehefa hiditra hopitaly izy a alohan'ny miditra hopitaly izy a na rehefa hiditra amin'ny hopitaly izy a dia karakarainao amin'ny teo service des urgences aloha stabilisenao izy zany ny mana mpiny frantsay raha atao amikasy de hoe izana zany zay ampivenina amin'ny laonina ny mombamomba ny toebatany a alohana de fasanazy any amin'ny toerana tokony ametrahana azy a any amin'ny servisy tokony andeha azy arakaraka ilay aretina moa zany ary ny teny présidente moa zany izy tia matonsy hoe fahafito de efa nisyny teo koa moa zany ny teny etomboany de tamin'ny taona 2010 zany moa de fiarahana miasa niaraka tamin'ny CHU na sameon la réunion izy niaraka amin'ny association de médecin urgentiste de madagascar ny tanjany moa tamin'izay zany de hoe ny anofana antsika izy de discipline vaovaolo izy a mo endrika endrika vaovao momba fahasalamana de tokony tsy ho diso anjara zany tsika enazao jory mety nareo a raha misy amin'nyle resaka le hoe vonjy aina na vonjitaitra na le zavatra miseho katastrophe reny a de tonga voalohany atao médecin urgentiste reny zany no mandray tana voalohany le marary a mba afana manatsara an'le mba ampiaina ny olona maty moa zany zay ny tena marina hoe mba farafasiny tsy farafasiny fa tonga amin'ny hôpitaly le olona iny a efa mba le tsaratsara ny debatany fa tsy hoe sanatriko ry hoe any amin'le toerina de efa maty ho azy le olona zany zay no andraikitra voalohany iaran'ny teny présidente hoe ny faharoa de reo tonga amin'ny sehitriny hôpitaly zany le olona tsy salama de eo amin'ny indurgence no mandray azy raha ohatra ka misy moa zany ny antony hoe everina an'le manolo hoe manao détresse vitale izy zany hoe misy manahirana be azy o amin'ny fiaina ny eo amin'ny fo ny eo amin'ny fitepon'ny fo ny amin'ny mombany ny toebata ny toetsaina zany a de ahoana atao zany voalohany indrindra le fandraisana tanany araka lazaintsika teo hoe nitanjotsika de zao hoe mba anatsara zany a mba ho vitsivitsy ny olona maty a nohony mba hahafahana mikarakara azy mieloha alohana ampidezany amin'ny toerana zay tokony hoe andray an'ilay olona tsy salama zay moa zany lizy a le hoe médecine d'urgence araky ny fataniny amin'izay teo hevitra manokana zao tiandrehafa izy taony moa zany de misy foana ny loha hevitra amin'ny médecine d'urgence fa ny tena zava-dehibe amin'izy ity zany araky nylazaina teo a de tsy maintsy mila mandroso tsika ny fitsaboana de mila sy misehitra fa fifanana sy recherche na fikaroana zany de ny zava-dehibe ary nazany atao de le fikaroana no atao eto mampiseho ny fikaroana ataondry zareo zareo any afita de tsika koa mampiseho ny zavozavapitana iteto tsaromarina fa nitsiny hoe CHU zay mahoe centre hospitalier université razy a sady mitsapytsika no mikarakara de manao fikaroana ihany koa raha vao tsy mandroso ny fitsaboana ohatrany lafijao rehetra de tsy handroso mihitsy ka tsy handroso a amin'ny fanatsarana ny toe-pahasalamana de anampiana le teny présidente teo a ny misy vahiny maromaro zany ato hitanareo ngamany a misy professeur be dia be ho avy ato
misy avy any France, misy avy eto Madagasikara. Ankoatra an'ilay praticien zany de olona mandrapahana marary ny vatana, de misy olona manam-pahaizana manokana, professeur mba éducateur, ireo zany tonga koa miencadré mampianatra mitondra amin'ny fahitana iny koa zany manatsara antsika eto Madagasikara aloha tsy ny nosy ray amantoa satria azadino a fa tsika ireto manodidina aloha ny tena satria raha mizavatra tsy manaherana antsika izao a de mety andarignon no alefa le marary na mizavatra mety andarignon antsika de makaty le marary. Izay mahatonga ny hoe mila zany zay le fifanakalozany zay le traikefy zay sy fahalalana fa koatra ny traikefa de misy koa ny fahalalana de zany no isan'ny zavatra indrisa de atao amity anakiray amity septième journée de francophone de médecine de chance ity nanaranasina ndraikitra resitantegna de akoatran'izay koa mandaraka n'le hoe journée anay dia fampifantarana ny mpiasa fahasalamana koa fa misy koa ny DU de médecine de catastrophe amin'izao efa andi amin'ny faharoa zao ny mivoaka androany miaraka ihany ny catastrophe sy ny urgence tsiny. De anakaiko ny teny présidente izy moa zany mikarakara ty fiona ty misy zany le atao hoe association de médecins urgentistes de Madagascar araka nazaina tamintsika teo fa hoe discipline vaovao izy io de médecine d'urgence de mila zany a na samany mpitsabara aloha de la mahafantatra sany atao médecine d'urgence de indrindra koa zany a mampiatra an'izay any amin'ny sehitra zay misy antsika sary fantatra nefa era Madagasikara zany zao a fa misy mizato mahery eo ny médecin urgentiste vaofana teto. Ireo médecin jeti voafanteto io zany a misy apahany a efa maromaro rehefa vita ny fianarana de misy manao stage andarinion mba afahatsika an'le manao le fanakalo zay de mba fanamana tsara le ino moa zany le fomba fiasantsika eto. De era Madagasikara tsika eto zany le izy a efa misy mizato mahery io zany le izy fa de ny ampahafantatra zany zay koa ny anton'le isin'le rencontre ty ahafantarana amin'ny olona hoe misy natao ny médecine d'urgence de Madagasikara. De lama ny fatsapinareo fa manzay vatora matany amin'ny hôpitaly zany na gera efa miova mihitsy zao sia any amboalohany de efa misy dokotera manana fahalalana manokana momba ny urgence mandray an-tanana mba hahafahatsika isikatsika teo hoe manatsara foana an'le toepasalama le marary mba hampiaina marary tsy moa zany le atao zay ampiaina an'le mort évitable zay ny tena marina misy fahafatesana azo soroana de za soroana anjarantsika no mikarakara azy anjarana iny zany. Faharoa sa fahatelo tsika zany zao ny mbola misy tao amintsika de le tonga marary de tonga teo amin'ny hôpital amin'ny urgence fa tsika mbola tsy mahana an'le ohatrany any an-dafo hoe voeny toerany eny amin'ny ohatrany hoe misy voina accident zao eny amin'ny bypass ohatra de tonga de efa misy mandray tsika mbola tsy mahanany système iny fa zay koa ny ezaka ataon'ny association miaraka ministère en santé amitraka an'izay sistema vaovao zay sistema na samu zany izy fa any ivelany fa eto amintsika izy camion manieritrika tandeha atao anara fa mbola tsy mbola eo an-dalana fikarakarana anazy zay hatramin'izao. Doktera Mifiantra mpitsabo amin'ny urgence Bevilatana de présidente ny association 033 11 626 95.